Nisy ny mpanjifako tamin'izay fotoana izay a, ny anarany Elusika Vrainia. Io ny anarany izay mpanjifako tamin'izay fotoana izay. Client vaovao io a, client vaovao izy io a tamin'ny Orange Telma Money. Ato ny conversation izay nifanaovanay. Nandefa ity numéro-n'ny téléphone ity izy a, mbola tsy en ligne hozy le olona. Io a ny numéro-n'ny téléphone izay andefasana ny volany, 032 44 383 43. Zay ny numéro ny téléphone izay nalefany taty tamiko. De mbola namafisiko ihany hoe tamin'ny daty salokana tamin'ny daty io le anarana misoratra amin'ny pisy Ranaivoson Martine. De mbola namerina taminy aho tamin'ny premier février. Premier février, niteny aho hoe hamarino tsara io le numéro, le nosoratany tary ambony, io le anarana, ie ozy Martine zay fisaorana merci beaucoup. Ao a. Nandefa an'le vola tamin'ny deux février. Deux février aho nandefa ny volana orange-ny dix rial compte 500 mille FMG any Madagasikara raha hetsy ariary. Io le numéro izay nomeny 034 383 43. 2 février za nandefa vola taminao. Nandefa mamaly message ko izy ato hoe bonsoir e, ye merci beaucoup. Mbola 2 février io a. Tsary niresaka tamiko intsony izy a. Tafaran'izay 2 février zay, tonga ny 5 février. 5 février izy nandefa message aty amiko hoe bonsoir e, azafady kony anontany. Eritrereto tsara fa telo andro efa nazahoan'le vola 2 février, 5 février, zay izy vao nanontany anahako hoe azafady kony hanontany. Nataony hoe tsy azo le vola. Eritrereto tsara, telo andro tafarany nandefasako an'le vola, zay izy vao niteny hoe tsy azo le vola. Fa ataoko anefany, telo taona io ihany nanaovako Orange Money a. Mbola tsary misy volan'olona tsy lasa. Ary tsy iriko zany hikatram'olona zany. Asako. Vao lasa ny vola, manaraka ny message. Ino le vola azo. Naninona ara ianao? Elosinia, androny 2 février tsy niteny tamiko, 3 février tsy niteny tamiko, 4 février tsy niteny tamiko, 5 février ianao firy andro? 4 jours après ianao vao miteny amiko hoe tsy azo le vola. Tsy ianao irery client-ko amin'ny Orange Money. Nanaratsy an'i Lucène gauche droite ianao anie, 10 rial ko ara tsy foiko. Lucène tsy nihina 10 rial anao. Fa hamarino tsara ny téléphone izay raisinao. Hamarino tsara izay numéro nandefasanao an'le vola. Client-ko vaovao ianao hoy aho, fa tsy client-ko tsanaina. Raha ny client-ko tsanaina, mbola tsary nisy nitaraina tamiko hoe vola ny Orange Money, Telma Money mbola tsisy lasa na indray mandeha ary. Fa toa ny fatarana, fa ny vola tsy lasa kosa, andron'iny tsy possible. Nandeha ny version-tsika, asa aloha. Mandeha ny version-tsika. Io ezanao a, pody ny captureko aminao jiaby reny message jiaby reny. Hmm? Reny. Io ny numéro izay nalefanao a. Mbola miteny ianao ato hoe. Azafady edy madame mbô raiso appel-naha na vocal-naha valianaha na re na message-naha valianao. Avake amin'izay reçu nandefasana vola igny alefaso Ao. alefaso atao. Izy io a, nalefako tsara reçu izay nandranao an'le vola 032 43 383 43. Mbola izy io a, mbola nandefasako vocal ianao ato. Vocal nalefako aminao. 2 février io vola io lasa tamin'ny 2 février 2 février io vola io lasa izy io io message ny vola io namianao anakahy numéro 032 44 383 4 2 février Io ny message nameko anao a, de mbola nijanona ianao a tamin'izay fotoana izay. Hmm? Tsy mbola 10 rial anao. Andeha amoniako kirianiko ny Orange Money sy ny Telma Money anatin'ny 3 ans nanaovako an'io. Tsy anao irery ny kilianko. Fantatrandreo tsara ny toetrako. Resa-bola io. Fa tsy 10 rial andeha ataonao 10 rial ko tsy azoko tsy foiko. Anontanio le numéro namenao anakahy taty. Anontanio. Ampafiry ny volan'olona 40 millions 30 millions mandeha aminakahy aty. Alefa amin'ny Orange to- Orange Money Telma Money. Raha hihinana angamba reny ny hinanako fa tsy 500 mille anao. Tsy 10 rial anao mihitsy. Ny client-ko mbola tsary nisy nitaraina hoe vola tsy lazo. Fatarany resaka sab zoma, lahady, zany tsy miasa, mba manao repos. 500 mille ny 10 rial, 500 mille. Zay angamba ny client-ko efa mahafantatra an'izay rehetrarehetra zay ny client-ko rehetrarehetra. Jereo amizay message nalefanao aty amiko a. Ny fafanao manko ny sasany ato reto fa mbola misy tratrako ato. Ny fafanao re sasany reo a. Jereo ny message izay nalefany havanao aty aminao. Ny capturenao aminakahy aty. Amin'ino ma izy io? An? 4 février nareo miresaka ato a. Io. Any amin'ny 4 février anao vao manome message ny havanao hoe misy vola nalefa any. Taiza anao tamin'ny 2 février, 1er février tsy nampiomana ny havanao hoe nandefa vola. Io amizay message ny ato a. Jereo tsara io a. Mahay mamaky teny tsara ianao. Mahay mamaky teny tsara anao hoe izy indraiky tsy diso fô za tsy mahazo message. An? Eritrereto tsara hoe mety numéro namenao no diso. Jereo tsara io a. Mety le numéro nomenao tsy numéro ny havanao fa mety diso. Fa tsy any ianao ka diso rial tsy foiko. Mbola ampodiko aminao hoe client-ko vaovao ianao. Fa raha ny client-ko tranaina, tsisy nitaraina taty tamiko hoe Lucien tsisy lasa volanay. Mbola tsary nisy. He midera reo ko. Lera ny fatarany no misy. Satria za mbola miasa tsy afaka hikirakira téléphone za mbola miasa. Satria resaka vola. Fa tsy any ianao ka hoe ah volako 10 rial tsy foiko. Amarino tsara ny numéro izay nandefasanao vola. Amarino tsara. 2 février ve ianao mandefa message ny vola nandefasako message ny vola. 5 février ianao vao miteny aty amiko hoe tsy azo le vola. Havanao mandefa message aminao hoe sao de diso le numéro. N'inon'inona hoa zavatra tenenao any tsy rarako. Fantatra n'olona tsara ny ataoko resaka orange zany. Tsy andeha soloko olona amy resaka orange. Tsy andeha katramo olona. Manampy anareo ny ataoko. Tafaran'izay anefa ianao. Mbola tafaran'izay anefa ianao a. Mbola nangataka io a. Ny fafanao manko ty message ty ny fafanao message reto. Nangataka ianao a 19 février hoe andefa vola. Andefa vola. Tsy n'accepteko. Tsy n'accepteko anao 19 février hoe mbola andeha vola aty amiko. Tena valiko tsara io. Za koa no matahotra hoe andefa volanao. Tsy tiako misy problème azafady. Zany tsy n'accepteko tamy 19 février io eritrereto tsara. Raha ohatra ve za mbola hitanao nandeha nikatramo volanao 10 rial. Inona mbola nandeha nampivandravandra anao andefa vola aty amiko inona? Inona mpivandravandra anao? Sa faly fotsiny hoe handeha hanaratsy an'i Lucien gauche droite? Tsy rarako hoy aho. Zavatra koa tsy atako ankiniko amin-janahary. Milaza anao za tsy tsy nandefa vola na dix rial. Mbola indro andefasanao message aminakahy aty hoe handefa handefa vola aminao any za fa alefaso foana. Mba heritrereto tsara le zavatra atao, heritrereto tsara, heritrereto. Niantso anakahy anao 19 février, za hoa tsy handefa vola anao. Nataoko anao tsara zay satria ialako amle problème teo aloha ary efa miteny anareo za hamarino tsara numéro ny téléphone ny orange hamarino tsara hoe numéro n'iza nandefasanareo vola ary zavatra ataonao hoe erreur 2 février ve za mandefa message ny vola aminao anao maneky tsara hoe ok voaray le vola mbola izy jiaby reny Aty amin'ny 5 février anao vao miteny anakahy hoe tsy azo le vola. Havanao mandefa message aminao hoe hoe sao de diso le numéro. Tsy défaut-ko zany. Fa défaut-nao. Ary raha ohatra anao, raha ohatra zaka nataonao za tsy nanjary. Mbola inona ary ampodiny anantsovanao anakahy tamin'ny 19 février hoe handefa vola aminakahy aty. Tsy n'accepter-ko. Tsy n'accepter-ko anao satria za raha vao ananako problème zany. Za mitandrina. Tsy izaho irery manao orange money omanina eto. Betsaka. Ah ka zay manko ah, tena sarotra. Izy io mety nalefany amin'ny vadiny de mihenatra izy io. Ah io tsy haiko fa numéro ny téléphone nalefany taminakahy zay no nandefasako an'le vola. Eo izy mandeha mikapokapoka any amin'ny facebook any dix rial anakahy tsy fohiko. Mba heritsereto tsara tsy hihina dix rial anao zaho. Raha nieritreritra an'izany angamba anao hoe tsy lasa vola iny, tsy tokony ianao nandefa message aty aminakahy intsony hoe andehandefa vola za, tsy tokony ianao nandeha niantso anakahy hoe misy vola ho alefako aminao any, tsy n'accepter-ko, le za tsy n'accepter angamba zay no namparombotra anao amin'ny facebook any, satria ialako, ialako an'le hady, aleoko tsy mikasika raha momba anakahy mihitsy izy koa fa hoe hahitavako problème. Fa n'inon'inona hoa lazainareo facebook any tsy rarahako, tsy rarahako, efa tsy hita tsony ny anaovana lucene, alaina gauche tsy hazo, alaina droite tsy hazo, atô ary atô ary, mbola zaho foana ty mihaigny, mihaigny tsara zaho ato, mbola zaho foana ty. Anao olo vao client-ko vaovao, ampafirin'ny client-ko tsaraina tanatin'ny firy taogno? Tsy ary nisy nitaraina na indray mandeha hoe volanay tsy azon'ny ray aman-dreninay. Raha nisy angamba ny farany ambanin'ny vola nalefako orange money donc volanao. Fa hamarino tsara numéro ny téléphone izay handefasanao vola, hamarino tsara. Ianao no nandefa numéro taty tamiko, ino numéro nandefasantsika vola? Sady raha vola zany tsy azonao handron'iny, tokony miteny aminakahy ianao hoe Lisena tsy tonga any vola iny e, hamarino tsara numéro. Fa tsy trois jours après anao, zay anao vao ndeha hikapokapoka am facebook any vao hiteny hoe volako dix rial tsy fohiko. Mba diniho tsara hia nandefasanao nandefasana volanao. Tsy ampiteniteny foana anakahy eto. Tsy any mba orange money ny Lucien anao raha mbola reny kapokapohanao any. Haindreo tsara toetrako. Resaka vola zany za tsy misomonga an'izany. Dix rial dix rial tsy fohiko. Mba hamarino tsara, iza numéro ny téléphone nandefasanao vola? Havanao ve sa jombilonao sa hamatonao sa sipanao? Io fa tsy haiko, tsisy idirako. Haiko za mandefa orange tapitra. Fa zay andefasanareo volanareo io tsisy rarahiko. Tsisy. Kila olo samy mahay amizay fandefasany volany. Aline, bonsoir e. Fa tsy isan'andro mandeha mikapokapoka amin'ny facebook any mandeha mikapokapoka. Efa tsy hita tsony hoa za miteny anareo. Tay koa tsy hohaninareo ambavanareo izay magnano azy. Io anatin'ny kaboneko ao io. Za koa efa tsy tiana, bloqueo fa za tsy mit- tsy mitomany itiavina. Olo koa fa tsy tian-tena bloqueo, aza jerijerena koa heky raha momba anakay, aza jerijerena. Aza rarahina anao. Ka ny manahirana anie, aleo izy tsy miala tsy manahirana mialon-jafy azafady fa manahirana an'i Lucien. Asiana fihomezana kely treny. Izy no mandefa numéro aminakahy aty, numéro numéro hafa nandefasany vola la famille-ny any ndreo merdeny. Hoe vola mbola tsy tonga amin'ny la famille-ny any. Za mahay olona andefasany volany, io devoirany. Kila olo samby mahay izay andefasany vola. Telo taona nanaovako orange money Oman eto, mbola tsy ary nisy client ko nitaraina vola mbola tsy azon'ny ray aman-dreniny. Na volan'ny tokotany mandeha 60 millions, 40 millions alefako orange money tsisy banga na ny parata. Ka ny anao dix rial ndeha hakapoko, ray kapoka za tsy volan'ny tokotany ndray 40 millions, 30 millions vidianandreo tokotany alefa amin'ny ray aman-drenindreo hoaniko. Ataoko sary tsy azo. Ataoko efa lasa message. Efa manaraka, hamarino tsara ny numéro izay handefasanao vola. Io a tsy rarako na hamatonao na jombilonao na ray aman-dreninao na havanao izay handefasanao vola fa hamarino. Ary mbola namerina teny taminao tsara angamba zaho ato hoe io le numéro handefasana vola, ie. Mbola namerina tsara taminao angamba za tato. Io. Efa andraso ato. Io. Premier février, tratran'ny andro dimanche io, febroary. Tratran'ny andro dimanche za tsy nandefa vola io. Mbola namarinako tsara io le numéro e. Ie, a! Misaotra amin'io ie Martin sy Mirampiso io, a! Mba tsy tononako le anaran'olo. Ny fa numéro io tsisy diso an! Anao tsara nanoratra an'io fa tsy zaho ein! Jereo tsara message nao io fa tsy loza mandeha mikapokapoka am facebook gauche droite. Zéro 34 300 zéro 32 44 383 43 io numéro nalefanao aminakay. Andefa vola zaho ato, salama efa lasa le vola. Hum 0 32 44 383 43 io numéro izay nandefasanao an'le vola raha hetsy ariary mandray tonga de vita 2 février anao mamaly message ko bonne soirée ia merci beaucoup hum merci beaucoup dikany merci beaucoup zay moko antegna tsy nianatra hum antegna ty moko olo tsy nianatra fa mba nandeha école foana fa tsy nahazo grade Haiko hoe merci beaucoup zay nasiany nasiany fivavahana hazony tsara le vola. Cinq février izy mipody mandefa message aminakahy hoe alefaso indray mandeha message ny vola. Na anareo amy place ko an! Deux février merci beaucoup tapitra. Trois février, quatre février, cinq février ve izy mandeha andefa message aminakahy ty? Non, tsy any aloha ny antsika désolé rahavavy a, resaka orange money telma money antsika zao ty.